Takianay araka izany ny fanafahana madiodio an'Andriamatoa Augustin Andriamananoro tsy misy hatak'andro, ny fananganana fanjakana tan-dalàna marina eto amin'ny firenena, ny fitantanana ny harem-pirenena ho amin'ny tombontsoan'ny Malagasy manontolo, ny tsy hisian'ny tsy maty manota eto amin'ny ireo izay manana ny fahefana. Efa nandeha, nanina tsy nisamborina izy, efa nandeha teny amin'ny cabaret an'i Rose, teny amin'ny cabaret an'i Rose teny amin'ny kianjan'i Camp, fa naninona tsy nisamborina izy, fa naninona ny tao aorianan'ilay grand dossier nivoahan'i madame Claudine no nisamborina ohatran'izao, mba hanaronana ny sain'ny vahoaka malagasy fa misy olona mpangalatra sy mpangoron-karena sy mpamotika firenena eto an, nefa tsy samborina, fa maninona Augustin Andriamananoro an no samborina, nefa ny fitiavan-tanindrazana zany an. Tsy heloka mihitsiny, n'inon'inona fomba nahazahoanao ny tanindrazanao dia tsy heloka mihitsiny izany.